Nitsangana aitrantetsy tanimena tamin'ny efatra sy sasany maraina ary niarandoza tamin'izany ny vehivavy lehibe izay nipetraka tao amin'ity trano ity. Voasambotra ny raim-pianakaviana iray nanao herisetra tamin'ny zanany lahy kely izay naratra mafy vokatry ny kapoka nahazo azy. Andeha ho arahintsika ireo vaovao tapatapany. Ramatoa lehibe iray no maikilan'ny afo tetsy an-tanimena tokony ho tamin'ny efatra sasany maraina no niseho ny loza. Vokatry ny afo izay efa nanenika ny trano dia tsy tafavoaka atao intsony ilay ramatoa be. Voalaza moa fa izy irery no mipetraka ao anatin'ity trano nirehitra ity, niezaka nivoaka ihany izy saingy tsy afaka intsony noho ny afo efa niakatra be. Teo an-tohatra no hitan'ny mpamonjy vona ny vatana efa main'ny afo. Tsy mbola fantatra ny antony izao firehetana izao. Any Sambava, raim-pianakaviana iray no tezitra tamin'ny zanany lahy ny mpipiam-pandriana matetika ka notapahany filahin'ilay zaza vao telo taona. Ny varahotsana ny mpiaramonina raha nahen'ny fitomanin'ilay zaza lahy kely. Maratra mafy ilay zaza ka manaraka fitsaboniny amin'ny hôpitaly eo voasambotry ny janjary ao Amboangy be ilay raim-pianakaviana atolotra ny fitsarana any an-talàna raharaha aorian'ny famotorana ataon'ny mpitandro ny filaminana. Ho an'Antananarivo renivohitra tsimondrano ary avaratrano dia nanomboka omaly ny adina ara-panatanjahantena eo amin'ny taranja Bakalorea. Fantatra fa dia mpianatra vehivavy maromaro miatrika ity fanadinana ara-panatanjahantena ity no voaporofo fa mitondra vohoka. Araka ny nambaran'ny chef de santé iray eto andrenivohitra dia niroata amin'ireo mpiadina bevoka no tsy mahafantatra akory fa mitondra vohoka izy ireo raha tsy efa eo ampiatrehana ny fanadinana. Mandrosoa Andramasina, tovovavy iray 20 taona mipetraka eny an-Dorano Fotsy veriny alahady teo ary hita soamantsara tany Mandrosoa Andramasina. Nandeha nivavaka ny voahan'ny trano tsy hita izy nanomboka teo saingy namaly antso hatrany hatramin'ny finday iny kosa. Nilaza moa izy fa noentin'olo tsy fantatra ary tovovoan'ny fandraikirekena. Ny anontadidiny hoy izy dia nandalo teny Ambatofotsy sy natongavany tany Mandrosoa. Raha ny fanadidiana tsotsotra natao anefa dia toa niaraka tamin'ny sakaizany ity tovovavy ity. Ny paritaka teto anivo ny tambazotra vaovao mahakasika ny fiara iray tetsy Andravoahangy ambony nolazaina fa tratran'ny olona nangala-jaza. Rehefa tonga teny ny polisy ary natao ny fanadihadiana dia fantatra fa tsy mpangala-jaza ilay olona tao anaty fiara fa miandry ny vadiny avy niasa ary nijanona teo amin'ny sisin-dalana. Niaraka tamin'ny rafozany sy ny zanany miisa roa izay nilalao tao anatin'ny malina rera. Ny fahitan'ireo zaza ireo kosa izay mikopakopaka no nanaitra ny olona ka ataitra sy ny tangorona ary nilaza fa mpangala-jaza ireo olona tao anaty fiara. Any Majanga, avotra soamantsara ireo mpanarato 5000 lahy tao anaty lakana motera fefika an-dranomasina tao Majanga. Niandriky izy ireo ny alahady lasa teo maty tapoka nefa ny motera ny lakana tokony tamin'ny 5 arivo. Nampandre ny vadiny iray tamin'izy ireo mba hiantso vonjy any amin'ny APMF. Naharitra ora roa teo ny dian'ny mpamonjy vona natongavana teny afovoan-dranomasina nahitana ilay lakana nisy ireo mpanjono. Tamin'ny roa ora maraina ny latsinainy lasa teo no tafaverina ireo mpamonjy vona niaraka tamin'izy 5000 lahy.